Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Hey, pas de soucis, ceci est pour vous. English Tutoring of Madagascar Online. Ma piana chante en anglais, si ma l'ultana oni, le JT. Fraîcheur intense, force et puissance. Ça marche comme ça avec Black dans le JT. You make me feel so young. Tanura Chan, atonatin le JT, merakam le gent. N'safi de Malagas vodouen, soklin n'en merakam le JT. Soklin n'safidk. Tanazi Reality, la qualité à petit prix. Yedu fanakam anarapintra si am nidem nyavak, awam nidem dansi Reality, merakam le JT. Soyez beautiful dans le JT. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 ariars. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraises, pêche, vanille, orange, dans le JT. Telma, Safid que numéro 1 à Malagas, Manul Tawanaou. Am kafalina trano iarabana antsika rehetra mpanaraka ny logité tonga soa ato anatin'ny logité an'izao fa efatra ny volana jona izao ireto ny lohateny. Tsy natao ho an'ny mpizahatany ihany fa zakan'ny fahefambidin'ny tokantrano malagasy ihany koa ny miala sasatra anosibe raha ny fanazavan'ny ofisy paritry ny fizahantany any an-toerana. Notafin'ny jiolahy ny tokantrano iray, fiangonana, tsena kely ary ny trano fonenan'ny ben'ny tanàna tany amin'ny fokontanin'ny Mahabo Andorany Fotsy. Tsy misy W sy tsy misy tafo kosa ny ankabeazan'ireo efitrano fianarana amina sekolim-panjakana any Befandriana. Ankoatran'ny fotodrafitrasa simba, misy 500 raha kely indrindra ireo namony ainy vokatry ny fandalovan'ny tondra-drano any Eropa, manodidina ny 200 kosa ireo olona voaterina findra toerana vokatra izay loza voajanahary izay. Ao anatin'ny tapany faharoa dia iverenantsika kely ny famonoana andramatoa kely Honorina anisan'ny mpiasa eny amin'ny Akamasoa io velabelarina ny mety antony nahatonga izao famonoana izao anatin'ny tranga. Ary pixia anisan'ny tovavy efa noresantsika atao anatin'ny asolita nanao zavatra hafa kely indray izy ho hitantsika izay ao anatin'ny asolita. Anodimandry androany Mohamed Ali anisan'ny mpanao atotondry malaza indrindra ho fantapatarintsika ny lalana nolalovina sy ny nampalaza azy anatin'ny fanatanjahantena. Ankasitrahana ary isika rehetra ny tokantrano manaraka ny Dreamina sy ny logité amin'izao takarivo izao. Ary dia araka izao hitanao izao dia ny tenako sy miarosorodravaka no anolotra anao ny tapany voalohany iresahantsika ny vaovao maro samihafa ao anatin'ny actu. Tranga tsy fandriam-pahalemana aloha no resahantsika voalohany. Tokantrano iray, fiangonana, tsena kely ary ny trano fonenan'ny ben'ny tanàna eny amin'ny fokontanin'ny Mahabo Andorany Fotsy no notafiana andian-jiolahy miisa telo ho Mali Zuma tsy misy ny naratra sy ny ainana fohy. Tonga ara-potoana ihany koa ny mpitandron'ny filaminana ka jiolahy miisa roa no voasambotra tamin'izany saingy mbola karohana ny anankiray. Mitatitra amintsika ny zava-nitranga teny an-toerana ary Sony Andrenirina sy Stefan Rakotomalala. Tokony tamin'ny iray ora maraina teo eo ireto andian-jiolahy miisa telo ireto no nanao ny asa ratsiny teny Andorany Fotsy sy ny manodidina ho Mali Zuma. Tokantrano iray tetỳ amin'ny fokontanin'ny Mahabo Andorany Fotsy no notafian'izy ireo voalohany. Niaraka tamin'ny sabatra sy ny antsy ary pince coupante fanapahana grille de protection. Lasa tamin'izany avokoa ny vola sy ny firavaka volamena ary synthétiseur iray. Norahonana ireto farany tsy voakin'ny trano ireo tompontrano ary avy eo notohanan'izy ireo tamin'ny vato ny varavarana ka lasa ny findatoerakafo indray. Fiangonana iray indray araka izany no notafian'izy ireo saingy rehefa tsy nahazo na inona na inona dia lasa ka nanafika tsena kely iray. Ny mpiambina nefa no tratra nyireto jiolahy tao ka rehefa tsy nahita vola dia lasa nitady ny tranony ilay tompontsena izay tsy lavitra fa eo akaiky ihany ary marina fa tranony ben'ny tanàna nandoharany fotsy.
Rehefa nahare feo hafahafa kosa ity farany, izany hoe ny ben-tanàna, dia niantso avy hatrany ny commandant de brigade nandorany fotsy ary nampaneny kirioka. Vaky nandositra moa ireo jiolahy raha vao nahare izany ary namonjy aiziny, saingy efa voadidiny izandary sy ny fokon'olona teny an-toerana. Naharitra ora roa ny fikeroana azy ireo ka tratiaka ny iray tamin'ireo jiolahy izay monina ao Saropody. Ity farany indray moa avy eo no nanoro ireo namany roa hafa izay monina ny Ambohimangarova, tratra tany koa ary ny iray farany izay monina eo Tanjombato akaiky ny komisaria saingy tsy tratra tao. Lehilahy sarimbavy iray piratsikombakomba aminy izay mipetraka eo akaiky ny ity farany kosa no voasambotry ny mpitandro ny filaminana. Olona efatra araka izany no fantatra fa atao famotorana eny anivo ny brigady nandorany fotsy manoloana ity trangana fanafiana ity. Efa anatin'izao faran'ny herinandro izao dia resaka kely ny fizahantany ihany koa isika diso ny fiheverana fa ny vahiny ihany no afaka mitsidika ny nosy be. Anton'izay raha nambaran'ny avy eo anivon'ny ofisy paritry ny fizahantany any an-toerana ny hoe zaka ny fahefambidin'ny tokantrano malagasy izany ary tsy misy mahasamihafa azy amin'ny mandeha miala sasatra ny Mahajangana Tomasina izay isan'ireo efa mahazatra ny mponina eto an-drenivohitra ny miala sasatra any Nosibe. Nanao katsikatsy tsotsotra ho an'ireo izay maniry ny miala sasatra any Nosibe ary itsy ho Iarisoarandriazaka sy Kasambolamanana ato anatin'ity fanadihadiana ity. Vola mitetina roka hatramin'ny 300 ariary isan'olona izay farafahakeliny no heveriny ankamaroan'ny malagasy monina eto an-drenivohitra ho saran'ny fialan-tsasatra ao Nosibe Elleville. Antony mahatonga ny fiheverana mazana fa natokana ho an'ireo mpizahantany vahiny ny fitsidihana ny Nosibe. Maro mantsy no milaza fa tsy takatry ny fahefambidiny tokantrano malagasy izany hoe mandeha miala sasatra ny Nosibe izany. Amin'izao fotoana izao aloha raha malala fa ny fiainana tena sarotra dia sarotra tokoa, na dia betsaka raha ny te handeha hanao vakansy amin'izany faritany izany tena tsy vitsivitsy, tena vitsivitsy aloha hoe satria ny tsy anasa be dia be ny fiainana raha malala eto Madagasikara fa tena enjana dia enjana tokoa na no enti-manana sy ny firesana sy ny sakafo entina amin'izany ary tena enjana dia enjana. Izany aloha dia tsy zakan'ny fahefambidin'ny malagasy satria na ny sakafo an'zareo ary izao tena manahirana mihitsy. Raha fieritreretako anazy raha ohatra hoe olona iray izany tsy maintsy manana eo amin'ny 1 million mahery eo izany ianao akoatry ny frais, izay ianao vavaka miaina amin'izany. Misy amin'izao tsika mbola mety karama 5,000 ariary. Ohatra fotsiny ho an'ny RFD ireny izao ilay mpandroaka faka amoron-dalana ireny dia 5,000 ariary ny karamany ireny. Manodidina ny 5,000 sy 3,000 ariary ka hatramin'ny 5,000 sy 4,000 ariary ny saran-dalana mihazo any Ambanja avy eto Antananarivo renivohitra. Avy eo Ambanja mihazo any Nosibe mandeha fiara sy miampita-baka avy eo dia eo amin'ny 2,000 ariary isan'olona eo. Ahitana trano fandraisam-bahiny maromaro misy efitrano natao an'ny mpianakavy mitetina 2,000 ariary isan'andro ihany koa anefa ao Nosibe. Ary raha toa misafidy ny andro sakafo izay azo atao tsara eo anivon'ny trano fandraisam-bahiny maro ao an-toerana dia mahalany eo amin'ny 1,000 ariary eo ny mpianakavy. Raha atao izany kajikajy tsotsotra dia vola mitetina 5,000 sy 5,000 sy 2,000 ariary no atao an-tanana raha toa ka ankohonana ahitana olona efatra no maniry ivahiny mandritry ny farany herinandro ao Nosibe. Isan'ireo efa nampiatra izany ary nahatsapa fa takatry ny fahefambidin'ny malagasy ihany koa ny fitsidihana ny Nosibe ity iray mpianakaviana ity. Izy izay nanao fampitahana mihitsy ary tamin'ireo fandaniana nandritry ny fialan-tsasatra amin'ireo faritany efa mahazatra ny maro toa ny Mahajanga sy Tomasina. Tsy voatery hoe ny manam-bola ihany tokony tongany fa n'iza n'iza afaka tongany. Possible mbola mora koa no mazay makany a. Ina moa ty le faka alien'olona ry tamatavy fa ina moa full point any full point lafo tompoko. Tsy marina araka izany ny fiheverana fa ny mpizahantany vahiny ihany no afaka mitsidika ny Nosibe raha ninambarany avy eo anivo ny ofisy paritry ny fizahantany any an-toerana. Ny ofisy paritry ny fizahantany ao Nosibe izay miroso amin'ny fanaovana fanentanana miantefa manokana amin'ny malagasy rehetra ankehitriny ahafahan'ny malagasy mitsidika sy miala sasatra any Nosibe. Destination afaka andehanantsika rehetrarehetra malagasy ary hoentanina tokoa isika malagasy mba ho avy ihany mba hanararoatra ny fananantsika nyity nosytsika ity. Nosibe izay isan'ireo toerana mampalaza ny Madagasikara manerana izao tontolo izao amin'ny ankantony ka isan'ny tanjony avy eo anivo ny ofisy paritry ny fizahantany ao an-toerana arak'izany ny ampisitraka izany ny malagasy fa tsy ny teratany vahiny ihany.
anisan'ny toerana malaza sy mampalaza ny Madagasikara tokoa izay nosy be izay. Ny zava-misy anefa dia tsy mitsahatry ny miena ny isan'ireo mpizahatany tonga any an-toerana hatramin'ny taona sivy sy roa arivo no makaty ao anatin'ny fanarenana izany indrindra. Ny ofisy paritry ny fizahantany ao Nosobe amin'izao fotoana mbola tsy ho rehary soran-drianjaka sy kasa mbola manatra no mitatitra amintsika ny fanajajiana mahakasika izay. Ny 70 isanjato ny vehivavy malagasy ao Nosobe dia tafaroboka anatin'ny asa fivarotan-tena avokoa. Ny 50 isanjato ireo anefa dia tsy mbola ampitoana. Antontany samavesatra izay maneho ny mbola fanjakan'ny fizahantany mamoafady na ny tourisme sexuel ao an-toerana. Toejavatra izay isan'ny tena mandoto ny endriky ny tanànan'i Nosobe ankoatry ny antony ara-politika. Ary mampiena ihany koa ny tany fahatongavan'ireo mpizahantany ao an-toerana. Raha tokana tratra 5,7 hoe tsy mantsy ny isan'ireo mpizahantany vahiny nitsidika ny Nosobe ny taona 2020 dia mbola 5,7 aloha hatreto ireo mpizahantany tonga tany an-toerana tamin'ity taona ity. Noho izany, misy ny fiaramiasan'ny ofisy paritry ny fizahantany ao Nosobe amin'ny vondrona iraisam-pirenena miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana anafoana n'izany antsoina hoe fizahantany mamoafady izany. Ny tourisme ohatran'izay dia makasika firenena maro. Anisan'izany Madagasikara, anisan'izany koa Nosobe. Ary maro ny hetsika efa natao, nataon'ny Office de Tourisme sy ny tompon'andraikitra rehetrarehetra eo an-toerana. Izay niarahana tamin'ny organisme international, UNICEF, BIT, sinsisinsisa. De misy ny fandrosoana amin'ny lafiny io. Nosobe de manana zavatra maro hafa ankoatran'io image négatif io. Ankoatry ny ezaka ho amin'ny fanafoanana ny fizahantany mamoafady dia isan'ireo paikady entina mampitombo sy misintona mpizahantany betsaka hitsidika ny Nosobe ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ireo kampany mpitaterana anabakabaka vahiny isy ny zotra mampitoy mivantana ny Nosobe amin'ireo firenena ivelan'ny Madagasikara raha ny nambarany avy eo anivo ny ofisy paritry ny fizahantany ao Nosobe hatrany. Tanjona hoy izy ireo ny ampitombo avoroeny farafaharatsiny ny tany fahatongavan'ireo mpizahantany vahiny ao an-toerana amin'ny taona ho avy. Amin'izao fotoana izao maro ny compagnie aérienne izay efa tonga directement zany avy any ataontsika hoe ny avy any La Réunion no tonga dia tonga ao Nosobe directement. Dia ankoatr'izay le nyresantsika teo ny italiane Neos dia Meridiana izay mitondra izay avion Boeing 737 misy 162 places izay isan-kerinandro tonga foana. Ia, amin'izao basse saison izao fa rehefa haute saison dia mety indroa isan-kerinandro io zavatra io. Ary na dia teo ary ny trangam-piarahamony izay niteraka resabe sy nitondra endrika ratsy ho an'i Nosobe ny volana oktobra tamin'ny taondasa, nanamafy ny avy eo anivon'ny ofisy paritry ny fizahantany ao an-toerana fa ankoatry ny ankanton'ireo nosy kely folo mandinina ny Nosobe dia isan'ny mampiavaka azy ihany koa ny fandriam-pahalemana ao an-toerana izay milamina dia milamina tanteraka. Mbola tohizantsika ny vaovao maro samihafa andehany amin'ny faritra maromaro ihany koa isika ao rinyilay dokam-barotra ireto. Ny fanarahanao ny LGT hijerikely ny vaovao ny tranga omaly tany amin'ny faritra atsinanana iny isika. Tonga nitokana ny sampam-piarovana sivily avy amin'ny ambatovia ho an'ny faritra atsinanana tany Barika Dimy Tomasina ny filoham-pirenena Erazonarimampianina mitondra ny fanampim-baovao mahakasika izay ny mpanao gazety ny Drimina any an-toerana. Ambatovia ny sampam-piarovana sivily ho an'ny faritra atsinanana eto Barika Dimy Tomasina ny fotodrafitrasa mitentina iray tapitrisa dolara izay ahitana trano arifomba sy ny fanakao aminy, fitaovana ampiasaina amin'ny fanofanana, fitaovana ilaina amin'ny vonjitaitra ary fiara fito ahafahana mirotsaka hatrehatra avy hatrany raha misy loza. Novatsiana tamin'ny alalan'ny tahirim-bolana Ambatovia ho an'ny tetikasa sosialy sy ny fotodrafitrasa ny fananganana ity sampam-piarovana sivily ity ary tonga hifotonina amin'ny voninahitra izany ny filoham-pirenena Erazonarimampianina niaraka tamin'ireo delegasiona maro ny tariny avy any Antananarivo. Tomasina dia vahoaka tifantsona, vahoaka ny Tomasina dia vahoaka lifantsona any amin'ny alalan'ny asa ihany tompo kilasy tompo vavy no anaporofontsika.
Ma tutta terra che esau ti anisce di finiava, nisce in fiera miasa, e ho mi fitto una panzacan, se si è tazziaco. Si vuol voloni, ammi già faccia la tavio, farane tutto masna, e domere in vuota, di aie famisci, e li ambasa al beuota, fiera miasa tanti urnasa di isania, si isaian fabula, mitui, isan già faccia isan. I la ci chiama per la sua firene. Ci vita nemitare una funzione di città fa pensione a firene. Ma me la il giornaleo, fatta un'attene e facciamo di Mapulton. E facciamo di Mapulton, ui ascia tia, mi ferma chiedi, rutona a neurina, tanto una resta che ne fai fan. Dejo, firene na, vona chianina, c'è un firene di chi. Ranta rimarcia, avevamo le pamazze volere sapere ne. C'è una mena che fa zire riana cuz, che ne mi si fuori senza attuare. Mi ta infanciana mi si chiama Madagascar. Fa la sa mi si chiama me, fa dire a nuova. Tam zana re in fitto gran, ci vita me zan ta infanciana. Fa fiere ne la vossas. A mi entro ma sa me af. Ne ha de zuzio, ne ha de pano politica za. Fa in fitta tana nara politica, lo zina umbi. Te la befullo, lo pitons. Mi tanto non ti fira niente, ti ho nato un zai di Mapulton, ma io zai. Niente, ta un reviano, non dal fifdiano. Ah, c'è lo zar, fa niente la fona in tue care pire niente. C'è la zona arma pianna, non tu casato. La zona arma pianna, mesa, vera cam na leo, vera cam sei fun. Ma niente, non ha senso fun, una cosa baiara. Ma i banzi non te ne tu sono fira niente. Ti ne un samba, ti fira niente. Ti ne iada, non ti va o camalagasti. Zan tan si. Tsy maka ny toeran'ny fanjakana akory ny ambaty vy fa maniry kosa ny andray anjara amin'ny fampandrosoana eto an-toerana amin'ny mahampandraraha eo amin'ny sehatry ny toekarena sangany azy na dia eo aza ny olana lalovan'ny orinasa amin'izao fotoana izao vokatry ny fidinan'ny vidin'ny nikela eo amin'ny tseny iraisam-pirenena dia manolotra ny anjara birikina ihatrany izahay ho ny filohana ambaty vy Timon Thompson nandritra ny lahateny nataony antenaina arak'izany fa dia mahany olana sedrainy tanànany Tomasina sy ireo vahoaka ao aminy manoloana ireo loza amin'ny lafin'ny toetrandro toy ny vitoza sy ny tondra drano ary ireo loza amin'ny tatao ateraky ny fisian'ny orinasa maro eto an-toerana ny fametrahana izao sampam-piarovana izao. Ijanona any amin'ny faritra ihany isika ny be fandriana indray kosa eo amin'ny lafin'ny fampianarana. Tsy zarizary ny sekolim-panjakana ho be fandriana tsimo, tsy misy W, tsy misy tafiny ankabeazan'ireo efitrano fianarana ny seori aza voatery amina toerana hafa mihitsy no mianatra mandrisika ireo tanora hialandarana ny sekoly izany ka hiandrandrana vahaolana tany an-toerana nijeriny zava-misy kosa ireretoara sy anjarako tonoraingy. Ny siklona Aruna tamin'ny taona 2023 no nandravy ireo fotodrafitrasa teto be fandriana atsimo. Voankasika izany ny EPP sy ny CEG ka izao tsy mbola vidy izao. Ny EPP izao dia tsy misy tafo ary saika tany avokoa no nianatra ny ankabeazan'ny ankizy. Efa misy ny famatsiana W50 ho an'ny EPP saingy tsy ampy izany. Na izany aza efa ela loatra no nipetraka amin'ny tany ty ankizy ity tsy nahazatra azy tsony ny mampiasa W. Io moa tsy de mifantako fa tsy hita moa tsy misy azo anao arina fa de miafiafa eo avao izany. Tsy mahazo fa mafana tsisy tafo moa zany raha ty zany fa efa eo amin'ny 11 zany mafana ton de rava zany. 70% ireo mpianatra eto amin'ny EFP be fandriana atsimo. Miisa 5 ireo mpampianatra ka efatra amin'ireo no iantohan'ny fikambana ray aman-drenin'ny mpianatra. Maro ireo mialan-daharana noho ireo olan'ireo. Misy koa ny misafidy ny fianatra amina sekoly tsy miankina. Tsy ampivelomako ilay ray aman-dreny izay ka vitsivitsy izao ny tonga any baka amin'ny T1 jusqu'à T5 eo mihena ilay mpianatra. Tamin'ity zao fa mety fa misy zaza jereko eo folo fa niala satria bakeo koa i mianatra indray zay mahatonga hoe le 430 et 420 mpianatra io. 100% anefa nitahan'ny fahafahana fanadinana CEPE teto an-toerana tamin'ny taondasa ho an'ny CEG indray. Ankizy avy amina toerana 9 kilometatra miala ny be fandriana atsimo no tonga mianatra ity. Zarazary ihany koa ny CEG ka voatery mifandanina amin'izany. Miala any amin'ny 3 kilometra 4 kilometra mandeha tongotra avy aty de reraky tsy afaka mianatra na ny hanao hianatra lesona any amin'ny toery misy azy aza de fa tsy vitan'ireo zareo. Ndraky sala amin'izay koa ny tsy fampiatsakafo
dia misy faharerahana koa dia ambany de ambany ny faripahaizan'le zaza de tsy ampy mihitsy ny fahaizany noho n'izay antony izay ny ankizy zany a ny quatrième i amin'ny commune taloha hitantsika ry ny troisième aro amboamin'ny commune ihany amin'ny commune ihany ny logement-ny directeur zany natao saly fa tsy ampy le saly de directeur zany agny mamondro tragno agny magnofa tragno agny ivelany 50% ny tany fahafahana fanadinana BEPC tamin'ny taondasa raha toka 50% zany tamin'ny 2022 manamarika ny fahazotoan'ireo mpianatra hivoatra miandrandra fanampiana avy amin'ny fitondrana izy ireo fa ny amin'iny faritry ny hatrany a anisan'ny manampy be ny mponina kosa ny fisiny ny vovondrano lehibe vovatsirano ny tanàna ny mponina ny be fandrinatsimo araka izany saika ahitana pompy avokoa ny toerana rehetra tetikasa japone no nametraka izay fototravitrasa izay ahitana toerana mbola hitrereetoara sy anjarakotony rainy hatrany no mitatitra amintsika ny andinindiny lavitra tanàna ny vovo teto be fandrinatsimo to aloha niova nefa izany tateoriana satria tafiditra somantsara ny rano teto an-tampitanàna 30 ny pompy tafapetraka 30 kosa ireo tokantrano na tafiditra pompy an-trano tetikasa japone no nanatanterahana ity fodirafitrasy ity etsy ny rano de tsisy fotoana zany hoe matapaka azy mandeha izy ny rano manjapahaina ny anjo sanandro sanandro kominy ray anisan'ireo madio rano ny eto be fandriana atsimo no ny fodirafitrasa hananany anisan'ireo misitraka ny vokatra izany fadiovan'ny rano izany mamadinina mpahandro sakafo ny ampivelomany ary nananirana azy ny fo tamin'ny 5 maraina teo aloha hakana rano roa bidon tena mandeha tsara le asa satria akaiky le rano de tsy maka rano any amin'ny vovotsory preparevana mitakariva le izy amin'ny 5 de rehefa amin'ny 6 maraina vao maka rano amin'ny pompy ariary 3 isaky ny litatra ny vidin'ny rano mandany 100 litatra isan'andro ny tokatra ny ray amin'ny ankapeny tsamin'izao zany tena tsara le fiarahana atra ireo rehefa sabotsy a mandany eo amin'ny 20 bidon de le andavanandro any amin'ny 10 arakaraka moa amin'izao zany anandroany nalany any amin'ny 20 bidon satria maro le client lavadrano any amin'ny 55 metatra no hanovozana ny rano eto amin'ity toeranyity manakaiky ilay renala be to mampatsiaro ny rano azonalaina tamin'n'ity zava-maniry ity tany aloha mifandray amin'izay resaka rano izay kosa ny vaovao any ivelany fotodravitrasa maro no simba vokatry ny fandalovan'ny tondra-drano any eropa misy 50 raha kely indrindra ireo namony hainy vokatra izay loza voajanahary izay manodidina ny 200 kosa ny olona hafa voaterina afindratoerana any frantsa izao dia nisy ny fepetra norasin'ireo tompona andraikitra amin'ny fitandrona ireo vakoka any an-toerana ho arantsika ry ny fanampanazavana Au moins 15 personnes ont péri en Farafakely misy 50 ireo olona maty vokatry ny tondra-drano eran'i Europe any Allemagne izao ohatra amin'ny betsaka hatrany ireo olona trabona en Bavière roa izao ireo maty vokatry izany loza voajanahary izany any Simbach tanàna akaiky ny sisin-tanin'ny Autriche misy 3 ny olona safotry ny rano tao an-tokantrano no hitan'ireo mpamonjona tovovavy kely iray ny mamany ary ny renibeany any Belgika indray lehilahy iray no maty netin'ny Rik any antsinanan'ny Romania lehilahy roa no maty ny aliny alakamisy fonizy mateo 5700 ny fitambaran'ireo mpamonjy vona izay nisana ny fanampiana ireo mponina tany an-toerana 28 no toerana tondra-drano mahery ny 200 ireo olona tsy maintsy nafindra-toerana any frantsa kosa indray mbola tsy misy antontany isambarina fa olona iray no maty vokatry ny fiotsahan'ny tany na eoza nefa izany betsaka kosa ireo zavatra simba noho ny fandalovany loza voajanahary tany an-toerana efa nahitana fiainana ihany koa nefa ny rano tany amin'ny faritra sasany tany la frantsa fa faritra 36 no mbola atahorana any la frantsa trany ny katona avoka ireo tranombakoka rehetra any an-toerana noho ny fandalovany loza voajanahary arak'izany dia tsy afaka nitsidika ny musée de louvre ireo mpizahan-tany mba ahafahana mitahiry ireo vakoka sarobidy ao amin'ny tranombakoka moa no antony tsy nanokafana izany ho an'ny rehetra amin'ny ankapobeany tsy dia nametraka olana amin'izay ireo mpizahan-tany rampitsy izahay ny mody izany hoe tsy afaka mitsidika ny musée izany ka dia amin'ny manaraka indray izany raha mbola manana fahafanany iverina izahay hoy ity mpizahan-tany turka ity
Misy lafitsarany amin'ny fiarovana ireo hosodoko hoy ity tovolahy meksikana ity mampalahelo nefa fa tsy afaka mitsidika ny muzea androany zahay. Ity kanadiana ity indray dia milaza fa hijery ny muzea mihitsy no antondiany saingy tsy maintsy mandeha any an-kafa ao ary miverina amin'ny andro hafa indray. Ny katsona ihany koa ny tranombakoka orsay sy ny tranombokim-pirenena. Ny atalata izao vao vinavinaina hisokatra izany tranombakoka orsay izany. Saika jiborano ihany koa ireo toerana mpitsangatsanganana any antoerana. Iverina kely eto amin'ny toerana indray isika ao anatin'ny fankalazana ny iray vola ny teny malagasy. Nisy arak'izany ny lanonana lehibe nentiny avy eo anivon'ny fafisainky sy ny sampana sosialy fanantenana nankalazana izay iray volana teny malagasy izay teny amin'ny la résidence ankirana androany sy lanonana izay notarin'ny solombavam-bahoaka voafidy teo anivon'ny boriboritany fahadimy Raolodinanay vao mivady ary natrehan'ny talen'ny kabinetra ny ministeran'ny kolotsaina sy ny vakoka ary ny asa-tanana. Andeha rahantsika ary ny fanadihadiana. Noho ny antony maro samihafa ara-politika ara-tsosialy ny firoborobon'ny fanatontoloana voabahan'ny teny vahiny ny teny malagasy ankehitriny. Isan'ny tena ahitana talakimaso izany ohatra ny any anivon'ireo biraom-panjakana maro samihafa izay mazana no teny frantsay no tena ampiasaina amin'ireo fanaovana taratasim-panjakana isan-karazany. Zara rahan'ireo polisanjato ny malagasy anefa no mahafehyny teny frantsay eto amintsika. Ny fampiasana ny teny malagasy isan'andro, ny tsy fampifangaroana izany amin'ny teny vahiny, ny fampitana ny soatoavina sy ny aretsaina raketin'ny teny malagasy amin'ny taranaka faramandimby arak'izany no tokony imasoana ankehitriny. Tsy mihamaty ilay teny malagasy fa ny eo amin'ny taratasim-panjakana izany no tokony ampiarina ilay hoe ny teny malagasy teny ofisialy dia latsa-matahotra miditra bo ilay vahoaka izany. Fa raha neny hitantsika ny firoborobon'ny fikambanana mpikabary satria ny kabary ambom-piona ny teny sy ny soratra isa sekondra isa minitra isan'ora isan'andro isan-taona dia tokony ampiasaina foana ilay teny malagasy. Araka ny voafaritry ny lalam-pandrenana rahateo dia teny malagasy no teny ofisialy tokony ampiarina sy ampiasaina eto Madagasikara. Izany hoe voakasika izany ireo sehatra maro samihafa toy ny biraom-panjakana sy ny sehatry ny fampianarana ohatra. Izay no tokony hovoizina ary izay rahateo no antom-pisian'ny boky izay nosoratana Andriamatoa Raolodinanaivo mpikambana eo anivon'ny Akademia Malagasy sy ny profesora Rabenlaina Roger Bruno. Fa ankoatra ny fanondratana sy famoahana boky dia ny politika pirenena momba ny teny zany zao dia natolotra tamin'ny filoham-pirenena tamin'ny fanokafana ray volan'ny teny malagasy teo. Za sady mpikambanao amin'ny Akademia Malagasy anisany namola volana iny no solombavam-bahoaka dia ataonay izay alany an'iny eo amin'ny antemerampirenena ary manentana dia mipetraka amin'izay la politika pirenena momba ny teny dia milatsa lavitra io teny malagasy io. Androany moa dia nisy ny lanonana izay nentina indrindra nanamariana ny iray volan'ny teny malagasy ho an'ny fikambanana fahafisanky sy ny sampana sosialy fanantenana avy eo anivon'ny boriboritany fahadimby. Lanonana izay notarian'ny solombavam-bahoaka Raolodinanay vao mivady ary natrehan'ny talen'ny kabinetra ny ministeran'ny kolotsaina sy ny vakoka ary ny asa-tanana. Eo amin'ny sehatry ny fikarakarana ny tarehy sy ny tavolo indray. Tsara ary ny mampahafantatra antsika fa anisan'ireo sangany ary matihany amin'izay fikarakarana tarehy sy taovolo izay ny salon de coiffure et esthétique beautiful eny amin'ny meuble santatra Ambotrarahaba. Ny andinindiny makasika izay kosa no entin'isaony andrindrindrina sy Stéphore Akotomalala. Should I wait for you to call? Is there any hope at all? Are you drifting by? Ato amin'ny salon de coiffure et d'esthétique beautiful ety Ambotrarahaba no misy antsika. Iray amin'ireo toerana fikarakarana taovolo sy tarehy vaovao, matihanina ary manana ny maha izy azy tokoa. Ankoatra ny fandraisana sy ny kalitaon'ny vokatra na ny produit ampiasain'izy ireo dia efa zatra rà eo amin'izay fikarakarana ny taovolo sy tarehy izay ihany koa ireo olona mandray anao ato. Izany dia salon de coiffure sy estetika vaovaovao ny sokatra dia mikarakara momba ny taovolo rehetrarehetra, manao ny tissage, lissage permanente, dia coupe ihany koa, dia manana tolotra manokana izay ho amin'ny mariage. Momba ny estetika indray dia mikarakara ny tarehy izay, manao soin dia maquillage, manao manicure sy pédicure ihany koa ary épilation.
professionnel daholo ny produitanay. Mivarotra akanjo sy kiraro, poketra ary ireo kojakoja rehetra mahakasika ny vehivavy ihany koa moa ry zareo atao amin'ny Beautiful. Vita avy any Frantsa sy Italia avokoa ny ankabeazan'ny entana amidin'izy ireo ato, izany hoe sady tsara no mafy ary mateza, nefa dia natao ho an'ny fahefa-mividin'ny rehetra ihany koa. Ahitana produit kosmetika toy ny maquillage, rouge à lèvres sy vernis. De mivarotra produit bio aromazona ihany koa izay avy any Frantsa. Misy boky varotanay miaraka aminy manorana ireo ny fomba fampiasana an'ilay produit ho an'izay mbola tsy mahalala tsara anazy. De farany misy habillement sy accessoire koa ato toy ny poketra, kiraro dia firavaka maro samihafa. Dia manasa antsika rehetra ry tsidikanay etsy amin'ny Santatra Ambotrarahaba. Raha ohatra ka avy any Analà Mahintsy misy anao dia alohan'ny hatongavana station Montchel na Ribus Ambotrarahaba dia eo amin'ny ankavanana eo misy anay. Izay ihany koa no mampiditra amintsika amin'ireo karazan-dokam-barotra samihafa mialohan'ny anarantsika ny isanam-pandarana mampiavaka ny logite andeha arantsika izay dokam-barotra izay mametraka ny veloma ho antsika mpijery ihany koa. Sotra antsika rehetra mbola miaraka aminay ato anatin'ny logite tapany faharoa manomboka eto izay iresantsika ny vaovao hafakely ny fanatanjahantena fa mialoha izay dia nitranga anisan'ny fanadihadiana lehibe toy ny isaky ny sabotsy. Notre compétence à votre service. Ny amin'ny androany dia fanadihadiana manokana iresahana ny famonoana andramatoakely Honorine filoha-lefitry ny fikambanana Ankamasoa anisan'ny miasa teny amin'ny Ankamasoa efa 20 taona mahery nisy namono tao anatin'ny fomba feno abibiana maromaro ny eritreritra ny amin'ny hoe iza no mety namono azy sy ny antony mety namonoana azy andeha iresadresaka amin'ireo olona rehetra nanodidina andramatoakely Honorine isika ao anatin'ity tranga ho an'ny androany ity. Vonolona feno abibiana sy nanaitra ny maro ny zava-nitranga teny mahatony ny maraina ny Alahady fa 20 ny volana May lasa teo. Ramatoa iray 70 taona no hita faty tao anaty tatatra. Ny endrik'ilay izy aloha dia tena hoe feno abibiana tanteraka mihitsy izany hoe tena vonolona matsiravina ary raha resaka eo amin'ny resaka fanendahana ilay izy dia somary mampametra-panontaniana ihany satria raha mpanendaka tsotra raha tovovavy ohatrareny tsy hamelana azy tsotra fotsiny ohatr'izao fa tsy maintsy mandeha misy viola na ohatr'izany nefa ilay izy dia araka ny fahitana anazy na izay nahitana anatry maso manodidina tsisy raha ny rehetrarehetra tsisy raha nefa izy navadika izay manala anazy ao anaty kanivo mivadika avy eo mbola mandeha raha tena mbola mafana mivoaka avy any anatiny ratra mitarehany. Ramatoakely Honorine ny asa teny amin'ny hetsika Ankamasoa ilay hita tsy nisy aina intsony tsy mbola fantatra mazava ny antony izany abibiana izany. Raha ny ayay ny fianakaviana dia niverina teo amin'ny toerany nanisy ny razan'io ilay mpamono na ireo mpamono satria mety tsy olona iray izy io. Nandritry ny fotoana nahatongavan'izy ireo teny an-toerana mantsy dia feno olona nitangorona teo ary nahare teny nampiodikoditra ny fianakaviana. Asa foana nyresaka dia teo na eny hoe manaova fitoriana anisan'ireo fa tena sesinay nareo mianakavy ohatrany manosa lavitra noho nareo mianakavy. Tsy maintsy mihoka lavitra ny olona ireo manakafo zay zavatra misy olona niteny an'izay zany. Tsy hitan'izy ireo tao anatin'ireo vahoaka maro nitangorona nefa ilay niteny izany. Nanomboka natahotra ny fianakaviana antony tsy nanekenyizy ireo hipotra tarehy aloha amin'izao resadresaka izao. Mbola baraingo tanteraka ny hoe iza no mety ny fofony ainy tsatokantsy miisa 30 no hita teo amin'ny tarehany tsy mino ireo akaiky azy fa hoe fanendahana fotsiny izany ny entany rahateo hita teny aminy.
tsy nisy nanampony zavantranga na ireo fiarangaviana na ireo taizana na ireo piara-miasa akaiky olona tsompiainana sy be fanetretena eo anaorinina saingy izao nisy nanao ankasoparana izao nanaitra ireo akaiky azy ny hoe novonoana tamina fomba feno abibiana eo anaorinina izy izany olona nanoka tena izy izy tsy nanambady fa nanoka tena mihitsy izy ikarakara ny sahirana zany hoe ny asany izany azy tena nataony mambony mihitsy teo amin'ny fiainany dia na hoe marary na ohatran'izany ary izy dia tsy fony mihitsy ho asany efa dia mandeha mitezitezy foana na dia ao anatin'ny aretina ary izany raha nanoka tena inona no antony namonoana ilay vehivavy ny marainan'io nahafaty azy io dia voafidy fanondroany ho filoha lefitry ny ankamasoa eo anaorinina miay ihany fianakaviana fa mety isy ifandraisany tamin'io nahalany azy io indray ity famonoana ity nah manokana aloha raha izaho manokana dia tsy fantatra araka ny fitenenana moa hoe izy voafidy ho président io dia tsy fantatra aia la izy fa tsy hoe amina tsy fantatra hoe zay ve sa inana eny izy aloha araka ny tantaraina amin'ny fianakaviana efa tantarai manokana tamiko aloha hoe misy mpiara-miasa raha tsy toetra efa nytantarainy tamiko le izy misy mpiara-miasa raha tsy toetra ohatra zao fa izy izany arak'le hoe efa manoka tena izany dia izy tsy matahotra na fafatesany efa nyteneniny fa izany ianao nyfahasambarako izy mahagaga ny eny amin'ny ankamasoa kosa nefa raha misy ifandraisany amin'io toerana io izany famonoana izany tsy mirehare no sady tsy misy fahefana manokany eo anaorinina fa antaratasy sy ara-panjakana fotsiny ihany io mahafiloa lefitra azy io etina anazavana ny saintsika rehetra surtout amin'ilay resaka place misy anazy zany dia ny akamasoa dia tsy ong na resaka ohatrany hoe entreprise ka hoe tsy maintsy misy présidente de vice président ny akamasoa atao ajanona tsy asiany zay rehetra rehetra zany fa ny taratasy arahana kosa nefa rehefa mifanjakana dia tsy maintsy apetraka izay dia zay nahatonga lay izy fa amin'ny akamasoa dia passe partout ianao zany hoe afaka mandeha rehetra rehetra ilananao ary dia makany ianao fa tsy hoe amin'ny vice-présidente ihany fa raha ny asa zany a dia tsy misy ma vice-présidente anazy satria misy fotoana izy makeny aminazy ohatra makeny école primaire be masoandro zany misy anahy dia rehefa tonga ao amin'ny birao izy dia ameko seza ma hoe mazoky anazy fa tsy mety mandray seza zany izy na hoe mba homenao seza mpanajana tsy mety miresaka amin'ny mpianatra izy mandray angady mihitsy rehefa misy fotoana namboly azo zay dia tena hoe mandray angady mbola manamafy izany ny fizotra ny fivoriana io sabotsy io andro ny fifidianana ny biraomaharitra vaovao anisan'ireo nametram-pialana ihany koa ny tenany izany hoe mariky ny fahasorana izany satria amin'ny akamasoa izany a izahay a tsisy miady seza na mitady voninahitra fa ny asa ataonay rehetrarehetra dia atao ny ananay izany hoe ny asa fanompoana dia madimizay nonorinona nanao an'le fialana hoe tsy filoha lefitra fa izy anefa ny fidy izahay rehefa avy eo mbola lany natrehany mompera izay mpanorona ny fikambanana akamasoa dia nahalany iny arana nangatanana daholo ny olona rehetra ny sahanany tobim-panafody no sady filoha lefitry ny fikambanana akamasoa eo anaorinina saingy noraisina teo anivon'ny taratasy fotsiny ihany izany satria etsika mihitsy ny akamasoa ka samy mandray andraikitra avokoa ny tsirairay fa tsy nijanona amin'ny toerana nanondrena azy tsy mino ny père pedro fa hoe noho ny andraikitra nosahany no naminoana azy tsy fikambana izahay fikambanana ihany ara-panjakana fikambanana fa le asa nataonay atao eto mihoatra la fikambanana fa hetsika firaisan-kina hetsika anohitra ny tsy marina hetsika hiady amin'ny fahanitrana zay ny antsika eto fa raha ohatra isika manaraka raha bakiteny ny statutsika dia angamba tsy manao ninoninona isika eto fa dia manao zavatra anankiray dia mivory da mivory dia tapitra ny firio da mivory koa ny ampitso dia tapitra ny ampitso da mivory afaka ampitso samy mahalala tsara ny anjara tsiraray avy eto tsisy resaka seza eto tsisy resaka président na lefitra na mpitansoratra na trésorier eto misy asa itenako irak'andriamanitra iraka aho tsy izao tompony asa iraka vo maika iraka koa le mpiara-miasa rehetra eto ka ary ity mademoiselle ity nanana io fanetrentena io tena nana io fanetrentena io zany fanetrentena satria fanetrentena hery koa izay satria raha miavonavona anao mahavita zavatra tsisy olo manaraka anao fa raha ianao manetry tena
Satria ny asa rehetra ataontsika tsy isika nanao n'io fa Andriamanitra. Andriamanitra be fitiavana nanome anah fahendrena, hery sy fanahy, fanahy masina ahafahako manao asa soa. Ka io toetraina io tena ananany, ananany. Ary notoriana ary iainany andavanandro. Zay no tiavany olo anazy. Tsikaritry ny fianakaviana ihany koa fa nandritry ny fiandrasana andrazana tao an-tanàna dia nisy tovolahy telo niaraka ny andro faty teo nitonona fa avy amin'ny ankamasoa. Rehefa nasain'ny fianakaviana nivoaka izy ireo fa hoe nisy fivoriana ho ataon'ny fianakaviana dia nanao teny mahery. Resaka izay hoe aiza faty telo zalahy fa mba anao kely loha nareo makariva, mbola misy resaka kely ataonay dia feo hoe aminay io zavatra io ary fivory maritreko koa le olona. Fa izy fantatra olona maintimainty izy lavalava dia tonga dia nitevindratso be taminay hoe aizay aza roa glasina fa sendra dia mitsimbo miatsy eo tamin'ny antony arivany na ny alahady arivany nafatresana izy zany natonga vatatafana izy zany. Rehefa tonga namagny ny maraina n'iny ny avy eo amin'ny ankamasoa dia tsy tazany fianakaviana tao ireo telo mirahalahy eny ny alina iny. Raha nitoetra ny Ramatoakely Honorina manokana indray dia fantatra fa mahitsy fiteny izy, milaza ny hitany fa tsy mety hatrany ary milaza ny marina. Tena olomanga izy, olomanga ny ankamasoa fa olo Madagasikara mety ho Madagasikara, olomanga ny Madagasikara satria le toetsainy izay azo teto no raisiny izy ary zato isanzato tsy tao hoe entoko tena raisiny. Ary no tanterahiny avy eo fa izy tsy nahay manao sary fiatsarabelatsia, tsy nahafantatra an'io izy mahitsy. Raha zavatra tenena dia tsy matahotra dia nizao le marina. Ary na iza izy na olo manam-pahefana na iza piry izy ny teny zany tsy natahotra an'izy satria le marina ambony zavatra rehetra ho anazy. Olomanga izy masika. Io zany araka le fitenenana masika be ronono e, masika izy fa ti olona le fasiahana io zany fitiavana fa tsy hoe masika ohatrany olona na amin'ny fianakaviana na amin'ny olona hoentiny rehetrarehetra masitsika izy. Sarotra ny tonga dia hiteny hoe mety olona tsy nahazaka izay toetrana izay no nanao iny famonoana iny. Hita taratra hatrany aloha raha ny filazan'ny fianakaviana fa tsy vitan'olona tomady iny famonoana iny fa olona mamindrongony mato abibiana tahaka ireny. Ny alarobia mialoha io nafaty azy io dia efa nitantara ihany izy fa nisy tovolahy vitsivitsy nanenjika azy raha izy andeha hody ny tranony iny. Nitsambikina ny tamboho izy tamin'izany ary dia tafatsoaka ireo olona ireo ihany. Nanomboka natahotra izy teo ary nampandre ny fianakaviana. Tsy ndresaka tampoko fa ny alarobia an'io izy zany zay misy nanenjika izay dia tafatsoaka dia niantso an'ity anadanty izy hoe izay ny alilay nisy olona nanenjika mizoma izy zany atsany eo anatany io, misy olona telo nanenjika anay fa mba jerojero ihany zay mianaka sao de maty. Ho zay foana zay moa noteneniko anazy fa inona koa ny anenjika teo fatry ve izy raha te tsy any eto ambonin'ny tany tsony ny anenjika anao. Zay zavatra noteneniko taminy, za le teny tsotsotra zany noteneniko taminy, ramako aho fa jerojerevanay foana dia niteny nataony hoe fa jerojereo ary rehefa izy fa sendra dia maty ny olonaty zay mianaka hoe zay izay noteneny anao. Tamin'ny azoma maraina io. Tsikaritra ihany koa nandritry ny fizahana ifotony fa tsy nisy diandrany iparitaka teo amin'ny manodidina. Everina avy hatrany fa tany amina toerakafa nanovonoany Honorina ary nariana tamin'ilay tatatra avy eo. Tranga iray navarianany rehetra ihany koa dia ny fiovan'ny akanjo Ramatoakely Honorina. Tsy ireo akanjo nanaovany nandritry ny fivoriana ny marainana iny no teny ankodiny tao amin'ny razana ny arivana iny. Miandry ny vokatry ny fanadiadinin'ny polisy ny tsirairay. Amin'izao fahoriana menjady aminay menakavy zao moa zany dia manao antsoavy zay mitandro filaminana, manao antsoavy zay manam-pahefana isa-tokony mba tena hanafaingana anao ny asan'ny marina amin'ny karohana zay navanidosa. Fa izay mahita hoe zay any any zany sisa no faharanina ary mba angatanay mitandro filaminana malagasy mba ho angakaingany marina fa sarotra le anketo ohatran'io fa mba ho angakangana kokoa zany izy fa zay maika afantatra hoe iza ny navanidosa. De miangavy ny fitondram-panjakana mba handray ny andraiky ny tanteraka amin'izao satria tsisy tsony ny maha olombelona ary tsisy tsony ny zo maha olombelona raha ohatran'izao. Ary ny olona ohatran'ireny zandriko maty ireny
betsy olon'olo foana eto amin'ny firenena fa olona nahavita soa ary olona nitsinjo ny olona sahirana. Na izany aza, vonolona faharoa niseho teny Soavymasoandro ity nitranga ity. Tsy ahivina fa nitalata 7 May dia lehilahy ray indray no hita faty teny Amboito Tanimena ka mety isy fandraisany amin'izany koa ity niseho ity. Nitohy ny fanadiadiana no anome ny valin'izay fanontaniana izay amintsika. Maromaro tokoa ny fanontaniana mipetraka ao anatin'iny raharaha famonoana Andramatoakely Honorina nisampiasa eny amin'ny akamasoa izay ary dia inoana ny hitondrana amintsika ny valiny rehefa mandeha ny vokatry ny fanadiadiana. Izay ny mahakasika an'iny fa hivadika avy hatrany ao anatin'ny vaovao hafakely sika insolite. Ramatoakely Pixie Fox no resantsika efa noresahana teto amin'ny Solita ihany izy tamin'iny taona lasiny a anisan'ny tia manovanova ny vatany izy ny tena nampiavaka azy dia ny fanovany ny valahany. Amin'izao fotoana izao indray a dia te hanova ny masony izy a nandaniana vola, nandaniana fotoana ary nandehanana tany amin'ny toerana lavitra ihany koa izay fanovana maso izay. Tamin'ny taondasa dia efa niteraka resabe ity ramatoa ity raha naniry anana vatana mitovy amin'ilay dessin animé Jessica Rabbit. Niditra fandidiana manokana izy ahazony ny valahana faran'izay kely indrindra. Amin'izao fotoana i Pixie dia nametraka faniriana vaovao indray tsy inona fa ny anovany lokon'ny masony. Misy olona enina lavitrisy eto an-tany ka tsy maintsy mba miavaka ianao hoy izy. Vitsy dia vitsy no manatanteraka io fanovana lokona maso io, voatery nandeha tany Inde Pixie anao izay fandidiana manokana izay. Nalaza be tany an-toerana ny fahatongavany ity tovovavy kely valahana ity. Miaraka amin'ny vidiny zavatra apetraka dia 5,000 ka hatramin'ny $5,000 eo ny vola loha ho an'ny maso roa. Raha ity toerany ity manokana no resahana dia efa 80 teo eo no nanaovana izao fandidiana izao. Salama tsara sy nahita tsara avokoa ireo olona ireo taty aoriana hoy ny mpitsabo. Ho an'ny Pixie dia tsy haharitra ela ihany koa ny fandidiana. Ny ampitsony iny ihany dia efa afaka nody izy. Maso ilany aloha no nofitaina ka hita teto avy hatrany ny fahasamafiana ilay maso teo aloha sy ny maso vaovao. Ny antony nifidianako an'ny loko io amin'izao hita tsara hoe tsy tena izy. Vita andro vitsy taorian'io ny masony ilany ary afaka nandeha nitsangatsangana tao Inde izy. Mbola nivalahana kely dia kely hatrany nefa no nanintona ireo mpandalo sy ny mponina teto Inde nampitangorona ny olona mihitsy. Nafinaritra hoy Pixie fa tena nankafia daholo ny mponina taty. Maso vaovao kosa no nentiny nody any Suède tanàna fonenany. Izay ny any Pixie asa ina indray ny zavatra hovainy manaraka aoriany ny maso sy taoriany ny valahana akoatra ny zavatra efa mahazatra toyny hoe ny tratra ny molony ihany koa anisany efa novaina daholo izay ho an'ny Pixie Fox. Fa olo malaza anankiray ity ho resantsika kely ity misy sary anankiray anisany atao hoe hafa kely ihany koa satria i Justin Bieber izay tsy eritreretina loatra itony antsoina hoe tetinina itony intsony a no hita nanomboka andro vitsivitsy izay a tsy misaraka amin'n'ity tetininy ity mihitsy a saika anaovany eny a na mivoakalina na mandehandeha isan'andro na mitondra fiarakodia tataka izao ny sary ahitantsika an'izay dia tena reny tetina na zazakely ireny mihitsy. Ny antony ony raha ny fanazavana voaray dia ny foka sigara izy a ary ao anatin'ny fialanana izay sigara izay a dia ino no anisan'ny sosikevitra nomeny ny mpitsabo azy fomba iray ahafahany miala aingana an'izay sigara izay. Izay momba n'iny iresaka kely vaovao hafa indray sika ny fanatanjahantena Minute Sport. Izay andehanantsika ny ivelany vaovao mampalahelo ny nalasana ny Mohamed Ali anisan'ny tompon-daka teo amin'ny ady totondry anisan'ny nalaza ihany koa teo amin'ny zavatra nataony sy ny zavatra noteneniny teo amin'ny fiainany anisan'ny miady mafy ho an'ny zorony mainty hoditra ihany koa izy tany Etats-Unis nodimandry noho ny aretina izay efa nikika azy taona vitsivitsy izay anisy ihany koa ny fandidiana betsabetsaka natao taminy a. Fa nojerentsika izao kosa dia ny famitinana ny tantaram-piainany ity karaza lahy teo amin'ny ady totondry ity.
I can drown a drink of water and kill a dead tree. Wait till you see Muhammad Ali. Afaka mampiletika rano aho ary afaka mamono hazo maty. Mbola tsy hitanao i Muhammad Ali. Nalaza tamin'ny boxe i Muhammad Ali fa nalaza ihany koa teo amin'ny fehezanteny feno fahatokisan-tena. Efatra amin'ny 70 taona izy izao namony ihany izao noho ny aretina sy fandidina ny sesisesy natao taminy. Efa 30 taona ihany koa izy no narary ny Parkinson. Cassius Clay no tena anarany tany ampiterahana. Tamin'ny taona 1975 izy no niditra teo amin'ny ady totontry sehatra matianina voalohany. Ny taona 1975 no nanomboka nahita ny talentany kosa izao tontolo izao raha izy nifanandrina tamin'ny tompon-daka eran-tany Sonny Liston ka nandresy azy ity. Fotoana fitahoriana io dia nivadika ho Silamo Cassius Clay, niditra ny fikambanana Nation of Islam. Teo no novainy ihany koa ny anarana ho lasa Muhammad Ali, anarana nahandevo azy hono ny Cassius Clay. Muhammad Ali kosa no tena anarana avy amin'ny razambeny. Mafana fo teo amin'ny asa sosialy ihany koa i Ali ary nanda ny hiditra teo amin'ny tafika izy raha nanafika ny Vietnam Etazonia. Ny taona 1970 no tena nampalaza azy ihany koa, nandritra ny adiny tamin'ny Joy Fraser, anisan'ny rafiny sy mpanao boksa no ara-tsiny betsaka indrindra. Ny adiny izy miralahy no voalaza fa ady lehibe indrindra tamin'ny taona io. Nanipy Goy Joseph Fraser raha naratra mafy teo amin'ny tarehany tamin'ny lalao io. Tamin'ny lalao 2020 dia ny 1950 amin'ireo dia nandrese ny Cassius Clay na Muhammad Ali avokoa. Ny taona 1870 no lalao boksa nataony farany satria ny taona 1980 no nipotra taminy ny aretina Parkinson 20 taona izy tamin'io. Nanandanja lehibe anefa izy teo amin'ny tantara, nandritra ny adiny golf atao Iraka ohatra dia izy no nalefa ny aona tamin'ny Saddam Hussein angataka azy tsy anitatra ny ady. Ny taona 1960 dia izy no nandrehitra ny afo olimpika tao Atlanta, nandritra ny lalao olimpika na dia nangovotra mafy aza ny tanany noho ny aretiny. Taty aoriana dia anisan'ireo ny lalao boksa ihany koa ny zanany vavy, sivy no isan'ny zanany, izy ireo izay manamafy tamin'ny resaka farany fahafaly tamin'ny zava-bitany rehetra teo amin'ny fiainany i Muhammad Ali, ny aina ny fiainan'olona zato aho hoy izy tamin'ireo zanany. Ary tia samy ananeo ny alaheliny avokoa ireo olo malaza sy ny mpankafy azy rehetra saiky maneran-tany. Izy moa dia betsaka mpankafy tokoa ary betsaka mpankahala ihany koa nefa teo ankilan'izay vokatra izay toetra ny tia mahitsy sy somary miebiheby izay. Fa dia ny mpankafy aloha no hita fa tena maro tokoa ataorian' izay nalasana ny androany izay. Alohany tena maranantsika ny lojite ho an'ny androany dia hitsidika kely anyity hôtely any Sainte Marie ity indray isika. Bonjour, bienvenue à l'hôtel La Crique sur l'île Sainte-Marie. Nous sommes à environ 1h30 de vol de Tanaa. Vous voyez autour de moi, la nature est absolument parfaite, une plage de rêve, une végétation foisonnante. N'hésitez pas à nous rendre visite et je laisse d'autres personnes en parler beaucoup mieux que moi. Natura dia efa manome ny mampiavaka azy a, izay manome fahafampo ny maso sy ny fahafinaretana. Ny ranomasina afaka mandendeha amin'ny bateau a, ny lalana afaka mandendeha amin'ny fiara. Ankoatran'izay nefany a, atao anatin'ny sehatra kongoa dia efa misy ny zavatra azo atao raha ohatra ka hoe kamony andeha dia afaka mitsotsotra eto amin'ny plage, afaka ao anatin'ny salle misy ny billard, misy ny tennis de table. Zay hitanareo misary zao midadasika ny ranomasina ty La Crique a, de efa ho avy zany zao ny fotoana vakansy de mitongava manao festival de baleine aminy aty fa manomboka amle 10 juillet ka hatramle 10 juillet zany, de mitongava maro raha vonina andeha amin'ny hôtel zany nareo manaova réservation avant
fa maro be lay olona mety ho tonga aminay aty. Zahay dia manana bengalo izay antonona olona iray ka hatramin'ny enina. Ny restaurant kosa dia misy sakafo toy ny repas complet, ny snack ary ny boisson. Izahay koa dia manana connexion wifi. Izay ihany koa no antsika mamarana ny LJT ho an'ny androandra mbava eo amin'ny toetry ny andro tokony ho tsara ibalika ny masoandro eo amin'ny faritra maro eto i Madagasikara koatra ny any amin'ny faritra Atsinanana Antsirabe Fianarantsoa Antananarivo izay efa zatra orana malefaka tamin'ny herinandro iny dia hita masoandro rano vinavina ho an'ny rampitso. Gatoly ary Antsiranana moa efa tsy vaovao intsony mahita masoandro ihany koa ianareo ho an'ny tontolo andro ny rampitso. Izay no entina mamarana ny LJT ny horonantsary afaka fotoana fohy dia misy ny horonantsary hoe la chute de Londres ho arin'izay orgueil et préjugé et zombie horonantsary mety ho ankafiziny maro ihany koa izay mirary alina mahafinaritra antsika rehetra farany herinandro mahafinaritra ihany koa amin'ny alatsinainy indray amin'ny fitora sasany veloma tompoko. Voulez-vous avec Madagascar Airways dans le JT? Telma, sa fitre que numéro 1 Malagas, nanou tchawanao teou. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Fraîcheur intense, force et puissance. Ça marche comme ça avec Black dans le JT. You make me feel so young. Tanoura Chan, à ton attention, le JT, miaraka amin'ny Gent. Tanazi Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny LJT. Ny safidin'ny Malagasy voalohany, Soklin no miaraka amin'ny LJT. Soklin ny safidiko. Hey, pas de souci, ceci est pour vous. English Tutoring of Madagascar online. Mampianatra ny teny anglisy sy manolotra anao ny LJT. Héros et l'ami des enfants à seulement 100 ariary. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraise, pêche, vanille, orange dans le JT. Soyez beautiful dans le JT.